Mitohy ny fankalazana ny faha-30 taonan'ny CEG ao Ankadikely tamin'ny alalan'ny fitsangatsanganana lehibe niarahan'ny mpanabe sy ny fianakaviany ny herinandro lasa teo no nanamarihana izany. Tao amina ivontoerana iray tao Avaradrano tao no nanaovana ity fiaraha-misinda ity, ho fiaraha-mifaly ihany koa izany amin'ny ankapobeny. Izay no fandaharam-potoana izay notanterahana. Ho arahantsika an-tsary ny tatitra izany. Ao anatin'ny fankalazana ny faha-30 taonan'ny CEG Ankadikely dia nisy ny fiarahana mitsangatsangana niarahan'ny mpanabe rehetra ao amin'ity sekolim-panjakana ity, notarihin'Andriamatoa Tale Ranarivelo Lalao Aimé, ny faramparan'ny herinandro lasa teo, tao amin'ny toeram-pialam-boly iray ao Avaradrano ao. Dia anisan'ny hetsika anankiray amin'izao andro izao ny fivoahan'ny mpanabe, izany hoe tonga aty amin'ny centre de loisir anankiray ny mpanabe amin'izao andro izao, vita ny fialan-tsasatra dia tonga eto izay miala sasatra, miasa mafy nandritra ny herintaona iny. Tsy tapitra amin'ity fitsangatsanganan'ny mpanabe ity akory ny fankalazana ny faha-30 taonan'ny CEG Ankadikely fa izao ambaran'ny mpampianatra iray izao ny fandaharam-potoana manaraka. Ny hetsika mbola ataonay manaraka izany dia famaranana faha-30 taona. Efa ezaka goavana tokoa izy io, misy trano, efitrano vaovao izay ataonay, efitrano fianarana. Dia ao koa ny biblioteka, ao ny salle des profs sy ny sisa ao tokotanim-pianarana ao. Ezaka tena mbola goavana no ataonay, ao ny maintimolaly no manateraka an'izany, mpampianatra ary ny mpandraharaha. Aorian'ny fitokanana izany fotodrafitrasa voalaza izany dia hisy ny fiarahana mitsangantsangana goavana eny amoron-dranomasina, iarahan'ny fianakaviamben'ny CEG Ankadikely ny volana jolay izao, izay ho famaranana ihany koa ny hetsika fankalazana. Tompokolahy sy tompokovavy, manapetra ny fotoanantsika amin'ity takariva ity dia mankasitraka feno anao tsy nisaraka taminay tao anatin'izay fotoana ny fampahalalam-baovao izay. Mitohy hatrany ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra MATV ho amin'ny rahampitso talata indray manome fotoana anao ny sampana fampahalalam-baovao. Mametraka ny veloma mandrapitafo ho amin'izay indray ary. Mankasitraka tompoko. Mandany nareo makany amin'ny assurance aro maka vola fa za nanao assurance AVA aro ny vahoaka de nareo koa misorata anarana de zao ho an'izay ho taranakareo zay. Narahanao teo ny vaovao niaraka tamin'ny Assurance Aro. Vaovao niarahanao tamin'ny Bijouterie Ravaka.